Kolo FM manolotra ho anao. Tanàn'Andolomasika. Tantara nosoratan'i Rambolasoa Henri Lalaina na i Fetso Niarilala. Ho velomin'i Tapapirohana, Christophe Rabearimanana, Rakoto. Miaraka amin'i Ny Volatiana Rajoelisoa ary Saholy Rakotonanahary. Nandray feo, Mintiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapapirohana. Ka ahoana ry ty ry Mahefa? Milamina tsara ve ny tokantranonareo roa kely ao e? Hum? Ie, milamina tsara aloha hatreto ry Dada. Hay, mahafinaritra kosa izany ko. Tokantrano vao koa ve moa lesy tsy hilamina tsara? Ary hono hoa e? Hum? Efa manao ahoana ny fahasalaman'lah? Efa mba misy fivoarana ve sa mbola omaly tsy miova ihany e? Nga hita ry Dada izay hoe misy fivoarana fa mbola manaraka fitsaboana aloha izao a. Hum. Tsy hay izay fivoarana ao aoriana ao. Izany e? Ny ahy ange lesy izao no mampanahy kely ahy e. Hum. Sao dia tsy zakan'ny vadin'lah le nareo tsy miteraka io ka lasa manaotao foana any izy. Tena marina anie izany e! Ny vehivavy hain'lah ihany fa tena tia an'izany zanaka izany. Nefa nareo tsy mba hanana an'izany dia. Tsy hay aloha izay ho ataony e. Hum. Raha mba fantatrao mantsy ry Dada fa i Miora ange ka tena niova e! Dia efa ny tokantrano moa tsy hahagaga ka tsy ho lazaiko anao izany e! Aleo hiafiako eny ihany na mangidy tsy te hilaza. Ohatray! Ary toa nangina tampoka teo ialahy fa misy inona ry Mahefa? Aa, tsy izany fa hay moa za ty marina tokony ho any amin'ilay mpitsabo izao haka tambavy fa efa lany ilay tao an-tranoko. Tena saika adinoko marina. Hay, ka andeha ho any izany ilay io izao? Ie, andeha ho any aloha ry dada. Hum, andehana ry letsy a. Fa izao letsy a. Hum. Mba hitondray solovolo eny an-tsena rehefa mody ialahy fa te hihinana solovolo be izany vavako izany ko. Ie. Ao fa hitondrako dada rehefa mody aho. Dia mba manaova ronono dada fa za koa tena te hihinana e. Dia hohanintsika amin'ny ronono ilay solovolo. Sa ahoana hoy dada e? Eny e, tena marina tokoa letsy izany a. Hum, sady efa ela tsy mba nisotro ronono izany ko. Ao fa hitery ronono aho dia andrahoako e. Vita tsara izany rehefa miverina avy eo ialahy. Fa aza dia ela be any fotsiny lah a! Eny re ry dada a! Zay fa lasa a! Mazotoa elah e! Aa, tena leo be anao ty mihitsy ary Mahefa ka! Aizako, efa firy volana nitsabonao tena hatramin'izao dia mbola tsisy vokany tsara ihany. Tena leo aho marina e! Ka tsy fidiny ahy ange izany ry Miory e! Mba satriko aza hoe zao dia zao aho dia ho sitrana. Fa tsy afaka ny handidy an'Andriamanitra isika fa manaiky izay sitrapony. Aa, tena leo ary mahefa. Sady za aza mba resadresahanao an'izany Andriamanitra Andriamanitra izany fa tsisy akory izany. Andray akia. Izao no teneniko anao a! Raha misy izany Andriamanitra izany a, nahoana ianao no natao momba tsy nomeny zanaka handimby? Nefa anao lahy tokana. Za koa torak'izany. Ianao rahateo koa mpanompon'ny mafana fo, filohan'ny valiha, nefa tsy mba tsinjoviny akory. Ka matoa ange tsika nataony an'izao dia fantany fa zao no mahasoa antsika e! Sady za mino fa omeny zanaka tsika na ho ela na ho haingana. Mirediredy. Tsy tadidinao angaha fa i Abrahama sy Saraha ange efa antitra vao nomen'Andriamanitra zanaka e! Hay! Dia endraso eo za ny Pauline-ko. Allô? Chérie? Efa akaiky nga elah? Ay! Ao fa ho avy aho e! Miora, Miora, fa ho aiza ianao e? Ary iza koa izany lazainao fa chérie chérie izany? Hein? Feno aty ve ahoana e? Olo tiako izany fa iza indray? Ary andeha hatory any aminy aho io izao. Efa miandry ao ivelany ao izy. Tsy mahazo mivoaka eo izany ianao ry Miora. Ohatray. Fa le rangahy ty ve normal sa adala e? Fa maninona moa izany tsy avelanao hivoaka? Enao sady tsy afaka manome zanaka ahy dia mbola sakananao tsy hitady fahafinaretana koa za. Mbay tany ry anona! Kay! Ah, tena natosiny aho marina. Ka! Marary izany lamosiko izany. Zay ka! Te hibahana ny lalako eo tsinona ko. Ary eo ianao fa lasa e! Tsia, miverena akia ry malalako a! Miora! Dia tena tsy miverina mihitsy ve rangaha miorako? Variana miliba sy mitady fahafinaretana ny amin'ny sipany ihany tokoa izy izany. Ary aleo matory fa aleo izy ho any e. Ah, ny andro koa kay ity efa 11 ora alina. Ohatray marina, misy mamoha ange izany varavarana any ambany izany e. Asa efa miverina ny ora. Ary aleo jereko any aloha fa tsy... Oay marina! Fa... fa toa maty ho azy ny jiro e! Mety tapaka angambako. Ary aleo mitondra lampe de poche fa tsy... Nefa aleo ho entina ihany ilay basiko ato fa soa dia sanatria mantsy olon-dratsy izany ko. Ary lasa any an-dakozia ve izy izany e? Fa izy izao e! Miora ve e? Miora ve izao e? Fa toa tsy misy mamaly e. Aleo rangaha arahako any ah. Aleo mivonona tsara fa mety jiolahy angamba izao matoa tsy mamaly mihitsy. Sady mikarokaroka be ao an-dakozia ao ange izy izany e. Marina mafy tsy ho lanin'izany eo le akoho ataonay laoka rahampitso ao a. Ary aleo tonga dia miditra fa tsy. Aza misy mihetsika fa basy ity a. Oadray! Fa toa tsisy n'inon'inona akory ato fa lasa aiza? Zany fa lasa any ambony indray. Fa ahoana koa ary zany e? Andrekako. Miborosy trano le jiolahy. Fa jiolahy inona koa ary zao e? Aleo mitsiakarako any ka. Aza mihetsika! Fa ahoana ary izy ity e? An? Toa tsisy n'inon'inona indray ato. Fa Miora ve izao manao sangy ratsy izao e? Miora! Miora! Aza dia manao sangy ratsy toy izao akia fa mivoaha ianao ah! Feo an'iza koa izany mihomehy izany e? Tena lasa matahotra aho marina. Sanatria ve ka mpamosavy no tafiditra ato e? Ka tsy izay vao ho faty e? Hein, hiady amin'ny hery tsy mitovy. Fa inona koa ary izany rivotra be izany? Ah, oay! Fa toa misy tanana mangatsiaka be manafosafo ahy izany. Andriamanitro! Ah, maraina indray ity ny andro a. Oay! Fa maninona eto moa za? Teto aho zany natory alina? Eto ambony gorodona. Fa nahoana ka? Andraso hoe e! Ay e! Zay vao tadidiko le tanana mangatsiaka be nanafosafo ahy. Zay no tsaroako farany. De zay. De zao tafa tafafoha eto zao. De zay. Fa inona ireny zavatra niseho alina ireny e? Matotoa sa mpamosavy no tonga tato? Manasa lovia dia mikosoka trano dia avy eo manafosafo? Inona ara ny dikan'ireny e? Aa, aleo izany ho any fa izany koa no ataoko hankarary an-doha ahy eto. Ohatray marina, dia mbola tsy nody foana tokoa ve Miora hatramin'izao e? Tena kivy amin'ity fiainako ity ihany aho ka. Tsy mba misy anjara masoandroko mihitsy ve eto e? Ny tena tsy miteraka, ny vady manitsakitsaka, amin'ny alina koa mbola misy manadala. Ndeha hisasa aloha dia hiomana fa tsy. Andrekiako. Fa ny masoko ve no mandroroa sa ny sangako no manakona ahy? Fa tsy Miora ve no nifanoroka tamin'iny lehilahy iny teo? Aa, tena tsy diso aho ka. Izy mihitsy iny. Hein, efa tena tsy mahalala menatra mihitsy anie ry Miora izany e. Aiza ko ety imason'olona ety no mifanoroka ohatran'ireny tsy ho faty ireny. Nefa ny tena mba efa manambady ihany. Hum, tsy maintsy teneniko io fa vehivavy tsy misaina tsy. Eh! Eh, Miora! Ah, ah, Hery, manavoanina? Salama. F'inona moa ity hadalana ataon-dry ity? Fa nareo ve efa mivika sa ahoana e? Dia tsy menatra mifanoroka amin'iny bandy iny ety imasom-bahoaka ety? Fa nga hitan'ny lasa eto ka? Io raha mpamosavy mivoaka alina aza nge misy mahita e! Maika fa nareo mifanoroka amin'ity andro mazava be ity? Hein! Mba mieritrereta ihany e! Manambady ange ndry io e! Hein! Dia ahoana hoy Mahefa zany raha fantany izao zavatra ataon-dry izao? Shii! Zany Mahefa anao zany ara no tena lozako! Manao sipa be! An? Maninona? I Mahefa ve? Ie. Aa, tsy manao an'izany iny e. Eny e, tsy mino an'izany ialahy satria naman'lahy iny. Nefa lazaiko amin'lahy tsara fa vehivavy telo izao no efa tratrako niaraka tamin'iny. Izay sipa tsaratsara tarehy miditra ho zandary ao amin-dry zareo be rano daholo. Izany ve ry Miora? Eny ho'a! Izay anie no mahatonga mba manao sipa koa e! Ah, sipa koa? Izany ve tsy mampime le ty e? Olona ary le hitako niaraka tamin-dry teo fa tsy akohoko. Hum, hanomboka indray lahy sy ny vazivazin'lah a! Hum, vazivazy ihany izany fa zao e! Oh eh oh. Modia ndry a! Dia mifampiresaha tsara nareo roa fa tsy mety izao ohatran'ny ganagana misasa izao ka samy manao izay saim-patany. Tsy misy tsy vitan'ny fifampiresahana koa mantsy e! Eh, mbola ho hita eo letsy izany a. Zay fa veloma elah fa za koa mbola etsy sy any Behoririka vao hody. Hay, tandremo ary soa hariva be any fa hein, tsy hahita taxi brousse andehanana eo a. Eny letsy a. Tratra maizina koa ve rangahy za vao tafodiko? Le Don iny koa anie no nahatonga ho taraiky be ohatran'izao e. Tsy navelany hody aho raha tsy hariva be, nefa izy tsy mba nanatitra ahy akory. Za nefa tsy maintsy mody fa sao dia mitaraina any amin'ny dadany any mahefa ka nahirana be. Hadalana re tsy tia ka ireto a! Fa ty lalana ty koa anie ka dia mangina be e! Sady mampatahotra koa. Indrindra fa etsy amin'ny fasana be dia be etsy. Hum, efa tsy maintsy eo ny lalana ko. Oay, fa, fa, fa tsy feo ambon-doha ve izany? Tena marina tsy misy mpamosavy izany eto. Ah, soavalin'ny mpamosavy eto izany ndry no miorako. Ah, ah, ary toa, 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 toa misy feon'olona mitomany izany. Aiza izany? Marina tsy etsy ambony etsy fasana etsy. Ie, tena io. Lanitra ô. Olona mitanondrika manao akanjo fotsy be. Ianao ve tsy matotoa? Tena aleo mitsoaka fa maty eto ka. Ento ary tongotro. Kay! Taona marina. Kay! Marary mihitsy ny tongotro. Saingy efa misy feon'olona mihomehy. Aiza indray izany? Oay! Io fa manaraka ilay olona miakanjo fotsy be teo. Aleo mitsangana haingana dia mitsoaka fa efa akaiky koa ity ny trano e. Mahefa! Mahefa! Voay ah! Voay aho ah! Miora, fa misy inona sehotsehotra be ohatran'izao ity ianao e? Hein? Avelao aho aloha hiditra e! Ay, midira ary. Ie, ka inona izato nampihazakazaka be ny vady malalako izato e? Nisy jiolahy nanenjika sa nisy inona? Dia ho lazaiko amin'i Mahefa ve ny zavatra hitako tany? Hum, aleo tsy teneniko azy fa sao dia latsainy eo ako. Eh ô, fa nisy inona hoa? Tsy izany fanenjehan'ny alika hoa za teo e. Zany an! Ka alika tsisy nify sa nisy nify zany nanenjika anao tany zany akia? Shii! Tony koa rangaha olona mandreraka tsy. Taiza koa mbola nisy alika tsisy nify fenao ty koa ohatry ny adala. Iza no mahalalako? Ary za aza mba ianaran'le tsy miteraka ity any any iny eo fa mahasosotra a! Andray akia! Fa ianao ve izany dia tsy mba afaka hanome teny mamy sy mahafinaritra ahy mihitsy e? Dia latsalatsa sy eso teny ary fanambaniana foana ve e? Dry, fa iza moa ianao no tokony homeko teny mamy sy mahafinaritra? Sady tsy taovako no tsy volovoloko, ary rehefa tsy faly aho dia poay amin'ny vato ny loha ranona. Miora, vadinao ange aho! Tia mirediredy foana. Vadiko aho vadiko. Za ranona tsy manambady lehilahy momba ohatran'ity izany a! Miora, marary ange izany teninao izany e. Na marary ranona na mangidy a, tsisy rarahiko an'izany a. Zao tokoa ve izany le hoe ny omby mahitsy le lafin'ny namany? Tena mafy izao e. Nefa tsy mitomany lesy ialahy ry Mahefa fa commando a. Oay. zandary mantsy e. Za ty koa toa mampihomehiko. Efa aleo asiana fihomehezana ihany aloha fa sao dia antitra tsy fidiny eto ka. Ohatra e! Efa lasa adala angaha ty ny tô mitomany dia avy eo mimehy irery? Ary eo ianao fa andeha hatory aloha ny sipa fa tsy. Chérie ô! Inona? Dia tsy misy bisous ve? Io sarin'i Shakira amin'ny rindrina io orohana. Izay efa tsy azonao orohana intsony fa efa lasan-dry zalahy. Bonne nuit Mahefa. Alina indray ity ny andro. Sambany Miora mba natory alina tato an-trano indray. Na matory ato aza anefa izy dia tsy miara-matory izay satria tsy mety miara-matory amiko intsony izy. Ato ange hoa ka tsy misy maha mpivady izany intsony fa trano sisa no iraisany. Ary aleo matory amin'izay ka. Mangetaheta koa nefa izany e. Andeha hidina any ambany indray izany haka rano hosotroinako. Dry! Fa iza koa izao mandondona izao e? Amin'ity andro efa amin'ny 12 alina? Hum! Tsy mahefa indray ve izao? Hum! Fa mitetika ny hiara-hatory amiko angaha? Ary aleo voaina dia omena ny hafatra mafonja fa tsy. Oadray! Fa toa tsisy an'iza akory anie ato e! Ny aza mba tratrako teo fotsiny aroko! Hum! Ary aleo midina any ambany amin'izay haka ilay rano. Mitreka io. Fa toa misy feon-jaza mitomany anie ao amin'ny douche izany e. Ao hoe jereko. Oay! Fa tsisy niniana koa ato. Fa ahoana mihitsy ary izany e? Aa! Ny saiko koa angamba efa te hatory ka. Aleo misotro rano any an-dakozia amin'izay. Ohatra e! Fa iza koa ity vehivavy manasa vilia eto an-dakozia ity? Ao hoe anontaniako. Ie! Fa iza kay ianao azafady e? Dia maninona koa ny sasanao ny vilianay amin'ity andro ity? Hum! Sa mpiasa vaovao nalain'i Mahefa hanampy anay ianao? Izany izy marina raha mba mamaly akory. Za tsy mitodika aty mihitsy fa variana manasa vilia ao foana. Hum! Ahiny kosa fa nitodikako. Andriamanitra ô! Fa inona ity? Ve... Vehivavy ratsy tarehy be. Sady toa mitomany izy izany. Nefa ny ranomasony toa rà be. Ny tongony koa toa tsy mandia tany akory. Marina ity tsy matotoa. Aleo miverina haingana any ambony ka. Izay fa tonga ihany. Ary aleo atao tsara ity trano ity ka. Mahefa a! Mahefa a! Miverina aho. An? Fa iza izany e? I Miary ihany ity ry Mahefa a! I Miary? Andray izany hafaliako marina. Faly be ary Miary fa niverina ianao a! Miary a! Oh! Alaivo aho hanaraka anao fa mijaly e! Mahefa, fantatro fa mijaly tokoa ianao, ary izany no nahatonga ahy hiverina mba hikarakara anao. Hitako daholo ireny fijalianao rehetra ireny. Ny mikarakara anao no azoko atao fa tsy ny maka anao izany. Raha hanaraka ahy anie ianao. ianao tonga dia maty e! Ka izay mihitsy akia no tadiaviko a! Tsisy antony hahavelomako intsony ange eto e! Ny vadiko mampijaly ahy. Ny tena tsy miteraka fa momba nefa lahy tokana. Ka tsy aleo ve maty e! Tsia ry Mahefa a! Aza dia tia tena toy izany fa mba jereo koa ny dadanareo e! Raha ho faty eo tokoa anie ianao dia iza sisa no mba hianteherany? Ianao anie no hany sisa zanany e! Matokisa lesy fa mbola hahazo zanaka ianao indray andro any an! Tsisy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao fa aza manary toky e! Eny ary e! Ka inona ary izany no tokony hataoko e? Mivavaha fa aza reraka dia tohizo foana ny fitsaboana efa nataonao. Dia aza kivy ianao fa ho tonga matetika aho hikarakara anao, hanao an'izay mahafaly anao. Izany an! Eny akia ry vadiko tiako a! Ka matoria amin'izay ary aloha fa efa alina be izao e! Miora! Avia nge ianao vetivety e! Ahoana? Fa misy inona? Mipetraha kely aloha ianao azafady fa misy resaka ifanaovako aminao. Lazao fa mihaino aho e! Dia aza atao ela be fa mbola maika aho. Ae, humm. Tsy izany akia fa andeha hanao mission kely any Manalalondo any izahay mandritra ny tapa-bolana eo ho eo a. Hay! Dia inona moa izany ny hidirako amin'izany? Ka vadiko ange ianao ry Miora e! Mila mampahafantatra anao an'izany rehetra rehetra ataoko izany aho. Mandehana koa fa tsisy anaovako fiainana miaraka amin'i John e. Rehefa lasa any ianao dia tsisy mpanelingelina intsony izay. Ese ry Mahefa e. Dia mba jerijereo akia Dada fa sao dia sanatria misy mahazo azy tampoka ao a. Eny re e. Dia aza matahotra fa hitondrako voan-dalana nareo mianaka rehefa mody a! Sady ataoko be dia be mihitsy! Ka inona ny voan-dalana tianao ho entiko anao ry vady malalako an? Izay entinao ry Mahefa a! Na voan-dalana na voatsinefo entinao dia tiako daholo. Aza mampihomehy re ry Miora a! Inona koa izao no mampihomehy anao an'izany? Aleo ianao fa lasa aloha fa tsy. Ry ty ry Mahefa, dia tsy afaka andevina ny totobako izany lahy amin'ny alarobia e? Tena tsy afaka ary dada. Hum. Zay ange andeha rahampitso e. Fa hono ary ty e. Fa angaha dia tsy afaka ahemotra mihitsy izany mission an'lisany izany e! Tena tsy afaka ry dada a! Baiko avy any ambony izany ka tsy azonay lavina mihitsy. Mandreraka ihany lesy ity asanareo ity ka! Marina moa? Ka atao ahoana e? Sady asa izany ny fitiavan-tanindrazana daholo. Hay! Andao re aloha tsika hamangy eny zoko. Aleo tokoa izay no atao e! Sady za efa tsy afaka handevina ihany tsinona ko. Ka teneno raha ny vadin'lah dia andaoko. Hay, aleo ary aloha antsoiko izy e. Miora ô! Miora! Avy inga ianao e! Miora hoa! Ho avy e! Ahoana izay? Andao hiaraka aminay ndeha hamango izao. Izao ve? Efa amin'ny enina sasany hariva anie izao e! Tsy aleo rahampitso maraina? Ka tsy mety akia fa za ange andeha vao maraina be rahampitso e! Hay, ka ndao izany ko! Hum, andao handroso ry reto fa anjarantsika izao ny mamangy a. Ndao ary e. Dada no miteny a. Andray ty ianao ry nenitobako. Dia nilaozanao tokoa mantsy izahay a. Ianao ange sisa no an'ny rahavavin'i Neny e. Ah. Neny. Mahatsiaro anao aho mahita an'ity vatana mangatsiakan'i Neny Tobako ity. Andriamanitra ô fa toa. Fa toa mitsangana ny maty. Osy ty marina fa. Iany tokoa fa loza inona re ty e? Sady toa tezitra be nge izy izany e. Ary mitsangana ho aiza izy izany toa manatona ny ora e? Vonjeo fa manantona aty amiko ilay razana. Vonjeo ary Mahefa! Mahefa! Maintsy maty ndry e! Tonga hamaly faty. Ary toa, ary toa miteny aho. Andriamanitro aho! Fa toa mikatona ho azy ilay varavarambe. Dia, dia, Dia aiza ny lalako? Fa ho aiza eo anefa e? Maintsy azy koa andry androany. Mifona re tompoko. Tena mifona e. Fa, fa manina ny hampijaliana toy izao? Tena mipetraka miora marina nefa ny razana manatona azy ihany. Ny marina tsy hamono amin'ny ora mihitsy ity a. Araka ampiasaina finoana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no andidiako anao ry Satana. Mialà ianao tato. Ah, Izay kosa. Iny fa lasa ka. Ary aleo vonjeko Miora. Miora, Miora. Tsy, tsy, tsy naninona ve ianao teo e? Hein? Tena tsy mahatsiaro tena ity ry dada. Ka koseho aloha ny tanany le tsy hahaingakaingany lahy. Koseho aloha ny tanany. Miora, Miora. Iny kosa fa nahatsiaro tena ka. Miora. Fa aiza zany? Tena mbola reraka be ianao fa aza mbola miteny aloha e. Aza mbola miteny aloha. Aleo angamba ho entina any amin'ny dokotera izy ry dada. Dia niditra hopitaly mihitsy moa Miora noho ireny zava-nitranga ireny ko. Niakatra be hono ny tension-ny hoy ny dokotera. Hatramin'izao izy mbola aty amin'ny hopitaly ihany. Fa ahoana ry Kery Mahefa? Fa inona no nahatonga an'i Miora niditra hopitaly ohatr'izao? Mbola tantara lava be letsy izany e. Avy eo tantaraiko Allah. Fa ahoana e? Fa nisy inona? Hein! Sao dia mba novonoin'lah ary izy e? Ah! Jereo anie raha tsy lasa kely mihitsy izy e! Hein! Mahefa, tantarao amiko mihitsy letsy ny zava-niseho e! Hay e! Mipetraha aloha elah hitantarako azy ary e! Eny e, ka alefaso fa mino an'lah nge za e! Ka toy izao ary le izy ka ianao tsara. Dia toy izay sy toy izay lesy ny zava-nitranga alina. Esy ry Mahefa e! Dia mieritreritra ve elah fa hino an'izany zavatra tantarain'lah zany aho? Mba mitombina ve lty zany e? Olona maty no lazaina fa nitsangana tamin'ny maty? Aza mampiesona lesy e! Ka zay no izy na mino lah na tsy mino e! Zay no tena marina. Inona koa letsy ny zany eo fa novonoin'i lah tao izy e! De hoe lah no mody mamoron-dainga eo hoe naninn miory e, zao miory e! Hum, azafady letsy aloha fa misy miantso aho e! Allô? Ahoana izay? Ay! Eny tompoko. Ie, ho avy aho izao ka. Hum, dia ho aiza indray hono izany lahy io ka? Ny tany am-piasana letsy no niantso ahy teo a. Ay! Tsy maintsy manainga zao dia izao moa izay e. Izay letsy fa lasa aloha fa sasa-miandry ahy ny any am-piasana. Hum. Handeha hanao mission mantsy izahay mandritry ny tapa-bolana. Hay kosa! Dia mbola niasa indray ve lty ny ataon'lah ambony fa ny vadin'lah marary tsy rarahin'lah akory a! Ka tsy fidiny ange letsy izany e! Ô lty a! Fa fidiny ho an'i Miora izany ny toy izao ozy izy elah! Hein! Mba mieritrereta ihany letsy e! Fa misy inona ato no toa be tabataba nareo e? Oay Dada, andeha ary Dada fa karakarao tsara Miora a! Tsy afa-manoatra aho mantsy fa tsy maintsy mandeha aho. Tsy manaiky ny hijanonako mihitsy ny ao am-piasana. Hay ve? Ka mandehana ary e! Ee, mandehana dia mieritrereta tsara e! Amin'ny fiverenan'lah mbola mila miresaka tsara tsika. Mazava? Ka efa manahoana akia ny fahasalaman-dry ry Bavy? Efa ao tsara ve? Ie. Efa tena salama tsara letsy fa misaotra. Eny hoa akiko. Isaorana aloha Andriamanitra rehefa salama ndry e. Ka tokony efa hivoaka ny hopitaly amin'izay anie ndry izany e. Ie. Androany hono aho no mivoaka ato hozy ny dokotera teo ko. Oay! Tsara kosa akia izany ko. Ka ahoana? Efa voaorina daholo ve ny entana rehetra? Ie, efa naorin'i Dada Mahefa daholo ka. Ary aiza tokoa hoa izy fa mbola tsy tazako mihitsy androany e? Mbola lasa nikarakara taratasy any amin'ny biraon'ny dokotera any izy teo. Hay! Miandry an'izay taratasy izay fotsiny anie sisa dia afaka mody e. Fa izao tokoa ry Miora. Hoe? Mba hanontany zavatra kely an-dry aloha za mandra-patongany. Hoe ahoana izay ry Hery? Inona marina hoa ny zava-misy ka nahatonga an-dry niditra hopitaly ohatran'izao e? Ditra mahefa ihany e. An? Tratrako niara-natory tamin'ny vehivavy tao an-trano izy. Izany ve? Hum. Dia noteneniko tamin'izay izy dia izaho indray no novonoiny. Dia izao niditra hopitaly izao. Hum. Izay ara hoa ilay efa neritreretiko. Izaho kosa aloha ry Miora tsy manaiky an'izany fa tsy maintsy teneniko iny a! Fomban'ny lehilahy manam-bola tokoa ve ny mampijaly vady e? Nga lesy hita? Hum. Fa fa aoka aloha izay fa izany angamba dadan'i Mahefa. Eh, harivariva aty an-tanin'olona toa vitsika momba kitay letsy ialahy ty ry Mahefako. Lavitr'olon-tiana, lavitry ny tanana nahabe. Zany ve ranga? Hum, ndeha hody amin'izay fa ohatran'ny efa azoko daholo anie ny zavatra tokony hovidiana e. Nefa ok aloha fa toa mbola misy adino ka. Hay tokoa moa tsisy menaka intsony ao an-tranoko. Saika adinoko iny marina. Mba anaovy menaka iray litre anie azafady e. Andrikako fa inona ity hita masoko ity? Fa tsy miora ve ity mifampitantana amin'ny tovolahy ity e? Tena izy iny e. Ary tsy mahita mihitsy izy izany fa variana be ihany. Io hoa raha hoa ilay zavatra efa nahamahana ahy. Mba fantatr'i Mahefa ve izao zavatra ataon'i Miora izao? Hum. Mampalahelo ahy ilay zanako lahy marina ka. Hum. Tsy manaiky an'izao fa tsy maintsy teneniko iny rehefa mody avy eto aho. Ohatray. Azafady ry se fa variana be aho. Misaotra betsaka e. Ô ry Miora, f'ianao ity ve efa olona tsisy saina mihitsy e? Oay, Dada, fa misy inona? He, misy inona? Inona ity mahatezitezitra anao avy ity? Sady amin'izay tsy mba mandondona akory fa tonga dia miditra ohatran'ireny iny ireny. Fa misy inona hoa? He, nahoana mihitsy moa aho no tsy ho tezitra amin'ireny zavatra ataonao ireny ka? Ha? Zavatra nataoko inona anefa izany e? F'ianao mifanoroka amin'ny lehilahy eny imason'olona eny ka? Satria mantsy momba ny zanako dia ampirafesinao an? Sao mba tsy rariny e? Sao dia adinonao raha fa ho vady vita soratra tamin'ny zanako anie ianao e? Noho izany a, afaka mitory tsara anao Mahefa satria manitsakitsaka azy ianao. Azoko tsara anie nareo teo iny e. Hein! Hay! Dia hanao inona koa nefa ianao e? An? Oadray! Za moa haninona e? Fa le zanako no mampalahelo ahy satria ampijalianao. Ary maninona tokoa moa raha... Tena be izay. Hum, andraso vetivety era aloha ry dada fa misy zavatra napetrak'i Mahefa ho anao ao. Andraso fa alaiko vetivety. Hay, aza ela ary ianao e. Aty ilay izy ry dada. Andriamanitro ô, Miora, f'ianao ve adala e? Ataonao inona iny antsy iny e? An? Adala angaha ianao? Hamonoako anao tiako. Ary tonga dia atsatoka eo amin'ny fonao ty. Inona ianao? Kay, maty aho. Dia, dia sahanao ve Miora? Zay. Vao tsara kosa ity e. Eny fa maty ka. Ao e. Tsy mitempo intsony ny fony. Ary aleo alevina any Ambodipaiso any ity fa tsy. Tonga aty an-tanàna ihany aty marina. Asa izao raha mba ao an-trano miorana tsia. Izaho koa moa tsy mba niteny azy ko. Efa aleo aloha mivily kely eo amin'i dada e. Avy eo mandeha mody. Aleo izay mihitsy no atao. Dry, toa mihidy ary izany tranon'i dada izany. Fa lasa aiza koa ary ilay rangahy iny? Ka inona moa izany fa aleo mody e, rehefa kelikely aho miverina aty fa mety efa ao izy ngamba avy eo ko. Mody ô! Mioro ô! Mahefa! Andray, Miora, sambasamba indray izy vao namihana toy izao. Tsy efa ho roa taona mahery ve izay tsy mba nisy câlin toy izao e? Andray marina, sambatra be izany an! Mahefa! Fa misy inona ry Miora? Maninona ianao no mitomany e? I Dada ry Mahefa! I Dada? Maninona izy? Ary aiza tokoa izy fa tsy tazako an! Efa ho telo andro anie izy ry Mahefa no tsy hita e! Tsy fantatra na lasa aiza na lasa aiza. Maninona tsara hoe e? Efa hoe izany ko. Efa hoe tsy dia fo telo andro aho izay dada. Nilaza fa handeha hiantsena ny nialany teto. Nefa hatramin'izao mbola tsy miverina ihany izy. Niantso anao ihany aho fa tsy tratra antso mihitsy ianao. Dada, aleo aloha ry Miora hiverina kely any am-piasana, hilaza an'izao vaovao izao amin-dry zalahy dia avy eo miverina. Eny ary e. Henjana koa rangahy izany ko. Dia tsy hita efa ho herinandro ny dadan'i Mahefa. Fa lasa aiza ary izy e? Nahaleoko mihitsy aloha nidina aty hanadihady tsara ny zava-nisy marina na dia efa harivariva aza ny andro. Re, fa ny firy tokoa moa izao e? Amin'ny enina hariva. Nefa ny andro ity aza dia efa manomboka maizina sahady ko. Hita mihitsy hoe efa ririnina a! Ohatray, f'iza koa ity vehivavy manakana eto ampovoan'ny arabe ity e? Aa, aleo aloha ajanona ny fiara ka. Manahoana ianao ramose? Salama tompoko. Fa ahoana kay ny anao izay azafady? Hono hoa ramose, sao mba afaka mitondra ahy ianao azafady? Fa, fa ho aiza ianao ka? Hody any Morarana aho tompoko. Miangavy moa ramose a! Mba eto aho fa aza avela irery eto fa matahotra. Hay, ao miakara ary e! Sady lalako rahateo koa iny. Misaotra indrindra ramose a! Misaotra indrindra tompoko. Ahan, tsisy isaorana ka. Ary aza toa an'izany ramose izany moa za fa tsoy fotsiny hoe Hery dia ampy e. Ay! Eny ary Hery, Hery a. Fa iza kosa hoa ny anaranao raha tsy mahadiso e? Miary. Miary e. Ie, atao hoe Miary fotsiny e. Ary ianao tsara anarana a. Ianao koa dia manao izay mahamenatra. Ka marina ange izany e. Fa maninona Miary no tratra hariva be toy izao vao mody? Ka namangy an'i dadabe anay aho dia varian-dresaka tao izay dia izao vao afaka tao. Izao anefa tsy maintsy mody fa miandry ny any an-tanàna. Zany? Fa angaha tsisy telefaonina dia nantsoina ny olona tany aminareo ka? Dia ohatra hoe natory tany amin'ny dadabe anareo ianao fa tsy mody hariva ohatr'izao? Tsisy. Oay! Eo ajanona ry Hery a! Ay! Ee, etsy ambany etsy ny tanànanay. Eo ary e! Andraso haka sisiny kely aho an! Zay e! Misaotra indrindra ry Hery a! Veloma ianao! Velominy ary! Efa herintaona izay tsy nahita. Andefanao any ambany ragolahy. Hitanao ty? Ah, ah, ah. To. Fa taiza no nahitanao an'iny basy iny? Ie, basy tokoa ty. Ary basinao ihany ty anaperako ny ainao ty rehefa tsy mety hanao sonia an'io ianao. Ka ahoana? Anao sa tsia? Za tsy misangy ah. Eny ary e. Fa anao ah. Ka ataovy haingana ary e. Mhm, efa vita ity e. Dia apetraho amin'izay iny basy iny. Ah, mahafinaritra. Tsy vadinao intsony aho izany manomboka izao. Dikan'izany dia mizara roa izany izao ny fananantsika. Na dia ireo trano, na dia ireo tranon'ny dadanao ireo aza. Izy rahateo efa tsy eo intsony. Afaka ihany ny gadrako. Oay! Andraiza ny hafaliako marina. Nisaraka ny antsasaky ny fananana moa efa azoko daholo. Izao ilay hoe misaraka tsisy maratra ohatry ny banga mifanaikitra e. Ie! Fa tokony resahana amin'izay John dia hisoratra izay a. Za mantsy izany efa tena te hiteraka ko. Za hoa libre tsara. Aiso! Misy olona ve ato e? Aiza ianao ry Nora fa tonga ao ah! Fa iza koa izany? Fa iza izao e? Raha za ange dadan'i Mahitsy e! Ohatran'ny tsy tadidinao angaha? Ilay novonoinao e! Tadidio tsara raha sendra tsy tadidinao ry Miora a! Dadan'i Mahefa? Loza fa matotoa! Aza matahotra ianao fa za anie tsy hamono anao e! Mila miresaka fotsiny tsika dia milamina. Mialà ianao ato fa tsy tsy miresaka aminao izany aho a! Hay kosa! Mialà hoa! Rehefa tsy azo resahana ary ianao dia mahatatesa valin-ketsaka. Andriamanitra ô! Loza fa miainga ny fandriana. Oay! Mitady anjera aho! Vonjeo e! Izany vao manomboka anie ny lalao ry Mira e! Sady tsisy hamonjy anao izany eo. Mifona re! Mialà ato ianao! Mialà amin'ny anaran'ny Tompo rangahy ianao a! Esy e ry Mira e! Fa angaha izy ity tonontononina fotsiny ohatr'izany e? Olona tsy manam-pinoana ve dia mieritreritra fa hahavoaka loza e? Nofy anie izany. Ary izany indray aza no manaraka e! Oay! Maty aho fa mihantona ety amin'ny plafond. Kay! Tena! Fore! Fa ahoana ry Miora? Fa maninona ndry no lasa mahia kely ohatran'ny tao kifafa ohatran'io e? Sady lasa lali-maso be fa misy inona ary e? Izaho ilay izy fa tsy mahita tory foana aho amin'ny alina. Izany ve? Ka maninona raha manao solomaso raha tsy mahita tory mihitsy ka? Miresaka amin'ny lahy ity hoa mandreraka be mihitsy. Maninona indray? Sao dia heverin'ny fa misangisangy aho za e, an? Azafady ary e. Fa zao akia. Maninona raha mihinana fanafody fampatoriana ndry rehefa alohan'ny hatory ohatra ka? Ee, ka tsy maintsy izay no ataoko. Fa sao dia mba miasa saina be koa ary ndry no mahatonga an-dry tsy mahita tory amin'ny alina izany e? Tsy izany lesy fa misy olona mampatahotra ahy rehefa amin'ny alina. Mampatahotra? Ahoana koa izany fa tsy azoko? Mody manao matotoa izy dia mampatahotra ahy avy eo. Izany an! Fa hono aloha ry Miora? Fa mety fantatry ndry ihany ve nefa ilay olona hoe iza no mety manao an'izany? Ie, fantatro. Ay, dia iza? Mahefako. Maninona? Fa inona mihitsy no tadiavin'ilay tsisy saina iny e? Ah, dia tsy haiko re ry Hery ah. Hein, ary aleo fa ho tongavako any iny dia ho faiziko kely mihitsy aloha fa mandreraka be. Izay mihitsy ilay tsy atao ah. Mahita amiko iny androany. Aleo tongavako aty mihitsy ilay zalahy iny. Efa manao sangy mihoatra ny loha loatra mantsy dia aleo omena ny hafatra kely aloha. Sady eo an-tokotany eo mihitsy izy. Dia ahoana ny ity ry Mahefa? Ah! Hery marina, ela letsy izany ko. Mandrosoa aty an-trano e! Eh eh, tsisy miditra any an-tranon'lah zany eo e! Fa ahoana e? Te hijanona eto ivelany eto fotsiny izany ve? Zao fotsiny ny kôziko an'lah ry bainina a! Maninona? Tonga dia kôzy maivana mihitsy ity! Inona mihitsy moa no tena tadiavin'lah ty? Inona? Hein? Tadiaviko? Inona no tadiavin'lah e? Vola no tadiaviko raha misy any amin'lako. Hein! Tsisy mianiany amin'lah nge eo e! Maninona moa ny anabaviko no mbola ampijalian'lah ihany hatramin'izao nefa efa tsy vadin'lah intsony izy? Fa mampijaly azy ahoana koa aho? Zany lty ny marina! Tsy azoko mihitsy izany lazain'lah izany. Aa, tsy mila resa-be letsy izany fa eny aloha tantara e! Marary ange letsy izany e! Ka ahoana? Mbola Sady tiana? maninona koa elah no tonga dia mamely tampoka fa tsy mba mampiomana akory e! Ee, tsy raharahako letsy izany a! Fanampiny. Ordi e! Fa sao dia heverin'lah fa sac de sable ary aho no asian'lah eo foana an! Zany ara lty ny valiny a! An! Mbola misy fanampiny iny fa nga zay ihany? Dia ahoana? Kay, kay, aleo mitsoaka fa toa mahay miady be le ty zany kay. Mijanona raha mbola sahy. Tsy mahalala zandary angaha lahy? Sao dia very lafara olona mivavaka ary aho dia tsy hamaly an'lah mihitsy e. Misy fetrany koa nge ity ny fandeferana e. Ety. Mbola ho avy amin'ny lanitra tsy mety ry Mahefa eh. Fa maninona moa ny ampijaliana mba finday? Dia angaha ialahy raha hoe zandary dia manapatra fahefana amin'izay mahasorena an'lah? I, i, mbola ho azoko ialahy iny, ie. Aleo aloha mipipi eto ambody paiso eto fa tsy. Zay, zay, normal tsara. Voatondraka amin'ny paiso vita ny adidy. Le kisa ity a! Fa maninona no ipipizana eto? E, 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 calme, calme, calme. Iza koa no pipianareo teo? Io paiso io ara nipipizan'ny bandy teo ko. Sady efa mamo ary nareo zany le ty. Te hiady hevitra be amin'lah? Zao fotsiny ny teniko amin'lah, aza mba ampijalian'ny isa mihitsy ny zanako fa tsy tiako. Zanako? Zanako? Ory? Zanako iza moa zany raha tsy mba diso toa tsy koboko a. Ay Mahefa ity e. Ah, ay ve bain'ny Mahefa ity zany e. Ka ny zanako ange tsy milay e, dia tsy maintsy ampijaliana e. Sady ve nareo eto ihany fa mody miafina fotsiny dia ny olona fotsiny no ataonareo mitaitaina kay nareo eto ihany kay a. Ny anabaviny lany nanafina ahy e. Ratsy kanety nareo ka hoe afaka miaina anaty paosy io. Zao, teneno ny anabaviny lahy fa tsy maintsy hamaly faty azy aho, zay. Tsisy, tsisy rarahiko azy zany e. Tsisy, tsisy rarahiko azy zany. Ah, lasa rangamba dia fa manelingelina tsy manimba re fotsiny reo. Herintaona mahery izay no tsy nahitako an'ilay tovovavy indray hariva iry. Nivezivezy tety foana aho fa tsy nahita azy mihitsy fa dia dia indray mandeha iny ihany dia izay. Za anefa nitady azy foana. Enga anie ka mba ho hitako ety ianao ry Miary a. Kay! Tena ohatran'ny miporitra be indray koa nge za zany e! Efa lavalava ihany koa izay lalana nalehako izay ko. Aleo aloha ajanona ny fiara dia hipipi fa tsy. Manahoana i Hery? Oay! Fa, fa iza koa izany? Tsy tadidinao ve za? Ah! I, i Miary? Ie, tena izy io. Andray, andray izany hafaliako marina a! Miary a! Fa taiza foana ianao? Za anie nitady anao tety foana e! Zany e? Teo ihany aho ka! Fa tsy hitanao fotsiny. Fa inona no tadiavanao ahy? Miary a! Tiako be ianao. Vao hitako ianao dia tonga dia raiki-pitia taminao aho tamin'iny. Izany e? Hery a! Diniho tsara aloha a! Sady izay ange zanaka tambanivohitra e! Ee, efa nohadihadiako akia izany ry Miary a! Efa nodinihako tsara mihitsy. Raha ny hoe zanaka tambanivohitra indray, ny fitiavana akia tsy mifidy saranga izany e! Tiako fotsiny ianao dia izay. Hay! Ka raha tena tia àry ianao dia andao any aminay e! Izao dieny izao. Izany e? Ie! Sady ao aminay tsy misy olona mihitsy fa izaho irery. Oay! Andao àry e! Tafita ihany letsy ialahy ry Hery a! Ory! Mangatsiaka be koa nge za zany e! Fa, fa aiza ny akanjoko no miboridana be ohatr'izao a? Ary dia, dia lasa aiza koa Miary? Ary toerana inona koa ity misy aty e? To, to, to e, eto ambony fasana anie no misy azy izany e. Andriamanitro ô! Fa maninona eto aho? Loza ity marina. Ary aleo miala haingana eto ambony fasana eto fa sao lazain'ny olona fa mpamosavy eto. Loza! Loza fa heveriny misy fokonolona mankaty sahady. Dra! Atao tena tena tsy afaka miala eto intsony ange aho. Mifona re, mifona ho aho fa tsy mpamosavy aho ahy. Tsy mpamosavy izany aho aho fa tena mifona e. Mifona re, mifona re. Tsy mpamosavy ho ahy zahay e, tsy mpamosavy aho. Maty aho, ok, oka re. Oka ho ahy e. Fa, oka ho ahy. Iza ary izao mpamosavitra maraina izao? Andre gaga io fa tsy hery ve? Fa ahoana ity e? Tena torana ity. Hevitra tsony ity fa maty e. Maty hery. May daholo nareo, may daholo nareo fa aleo faty eo io e. Maninona ary aho izany tsy mety mahita tory mihitsy. Efa amin'ny 12 alina izao. Nefa dia mbola mivandravandra tsy mety mahita tory izao fotsiny. Fanafody fampatoriana fotsiny no hohaniko fa toa tsisy vokany akory. Mandreraka koa rangahy izany ka. Mioro. Mioro. Mitsangana eo. Mila miresaka. Ah, ary to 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 hery marina. Ie. Izy indrindra ity. Ah. Mialà tato fa efa maty anie lahy e. Mandehana. Aa, tsy miala eto izany aho raha tsy vitako izay tiako atao ka. Maninona aho? Miangavy letsy aho. Tsy mampatahotra toy izao ialahy. Inona ary ity saro-tahotra be ity e? Hery a! Namono olona ndry, tsy nahalala natahotra. Fa izao vao tora-kovitra eo. An? Namono an'iza? Izany ve dia tsy fantatr'ndry e? Mba fantatr'ndry moa fa noho ny hadalan'ndry dia lasa tanandolo ity tanànanareo ity. Lasa tanànandolo ahoana koa e? Lasa tanànandolo satria feno fanahy mihelohelo ato. Tsy tantin'ny miary ny nahita an'i Mahefa nampijalian'ndry dia lasa manangatra ato izy. Maninona? Dadan'i Mahefa koa ny vonoan'ndry dia lasa manangatra ato. Za ndray maty koa satria nofahanan-dry lainga dia lasa nahavita nankahala sy nikasi-tanana an'i Mahefa. Izao nanaraka hatramin'ny aiko. Maninona ary izany no tsy fantatro mihitsy e? Maty aho vao fantatro ny zavatra rehetra. Noho izany ry Miora dia tsy maintsy hanangatra an-dry ato foana aho. Efa lasa letsy izany aho. Lasa tsy hiverina intsony. Eh, tsy hiverina intsony tokoa. Ny aiko koa tsy hiverina intsony. Noho izany dia faiziko ry ary tsy maintsy ho alaiko hanaraka anay mihitsy. Amin'izay samy matotoa tsika. Ah, tsoka fa iza koa no fatin'io? Fa ho aiza e? Ho aiza e? Eh, miverena. Eo elah fa lasa ahy e. Kay! Kay! Maty aho! Folaka ny tongotra. Aleo hiarina ihany dia mitsoaka ka. Ah, ah, ary inona izany zavatra eto akaikiko eto izany? Ah, oay! Eto! Za ihany ty e! Alina indray ity ny andro. Inona indray ny zavatra hiseho ato? Miora ô! Miora kely ô! Izay ary aho fa misy tonga sahady. Miora ô! Mba valio moa fa aza dia miavonavona ohatran'io e! Fa inona mihitsy no tadiavinareo e a! Tsotra ihany ny zavatra tadiaviko e! Hoe ahoana izay? Izao, alaivo ao ambany paiso nandevenanao azy ao ny taolam-baliko rahampitso alina amin'ny 12. Dia aleveno any amin'ny fasako aho, fa raha tsy izany dia ho tongavako eto foana ianao! Ahoana hoe tompoko? Izany e! Tsy vitako izany ka! Hay! Dia tatazo eo foana ary ny fanakorontanana ato e! Ary tonga dia izahay telo mianaka mihitsy no miaraka makato manomboka rahampitso alina. Izay! Oka re! Ho fantako rahampitso alina izay asainao ataoko dia aza korontanina intsony ah! Hay! Rahampitso izany ah! Eny ho'a! Reraka marina. Mbola afaka ihany ity. Ary aleo ampataina amin'izay ity razana ity ka. Maimbo be ny izany. Mafesatra be ity ka. Eo an-tsisim-pasana izany ity no alefiko. Ary aleo mandeha haingana izao tra-maraina eto ka. Eh! Aza mihetsika. Basy ity an-tanako ity. Sady efa feno zandary koa ny manodidina anao a. Vao mihetsika eo tonga dia tifirinay a. Mifona re! Any amin'ny biraontsika miresaka e. Mifona. Ary faty misy ity entinao amin'ny andro misasakalina ity. Vao hoe jereko. Fatin'iza hoa ity hoentinao amin'ny misasakalina ity? Fa, fa, Iza hoa? Fatin'ny, fatin'ny dadanao io ry Mahefa. Ah? Ty ve ny fatin'i dada? Ie. Tsy vanona ianao. Fa dia nahoana loatra re ry Miory e? Vitanao ny namono an'i dada? Tsy mila resabe aho fa andao any amin'ny birao e. Mahefa, mifona. Aza gadraina izany aho fa afa-baraka be Mahefa. Miora, tsy izaho ange no mamoaka an'iny didy iny fa ny fitsarana e. Zaranao aza mba migadra 20 taona tranomaizina fotsiny fa tsy hoe higadra mandra-pahafaty any ianao. Sady ankoatra ny namono an'i Dada koa dia mbola mpanala zaza koa ianao. Hein? Fa maninona raha ny asa mahasazy famomanao no nataonao fa tsy nanao an'izany ianao e? Hein. Fa vao teraka lasa mpanala zaza. Mbola maivana anie ny sazinao e. Eny e. Maivana. Fa ty izaho higadra mihitsy no tsy tantiko. Mahefa. Sao mbola mahazo mangataka LP a? LP e? Fa inona hono izany LP? Liberté provisoire re ry Mahefa. Izany koa ve dia tsy ho hainao e? Hay ve fahafahana vonjimaika e? Zandary ve moa dia tsy hahay an'izany ka? Raha hangataka an'izany liberté provisoire izany ianao an, ka tsy hahazo mihitsy. Ataovy milentika tsara ao an-tsainao izany. Eny e, mety hahazo ihany ianao fa izany hoe. Fa inona? Liberté au pissoir. Handray kosa. Ary zakao ny valin'ny nataonao e. Mahefa. anao izay mihaino ity tantara ity. Mba hajao tsara ihany ny vady re olona na momba na miteraka izy a. Na miha mahantra na miha manankarena ihany koa. Aza adinoina le voady notanterahana teo ambony hotely masina hoe ho tia sy hanaja anao aho mandra-pialan'ny fofonaiko. Izany hoe ny fahafatesana ny fetran'ny fitiavany ny vady. Izany hoe ny fahafatesana ny fetran'ny fitiavanao ny vadinao. Ary tsarovy fa tsy misy afa-maina tamin'izay nataony izany ny tsirairay raha mbola miaina eto an-tany. Kolo FM nanolotra ho anao. Tanàn'Andolomasiaka. Tantara nosoratan'i Rambolasoa.